Omby iray miampy lelabola 800 ariary no natolotry ny fitondram-panjakana malagasy tamin'ny alalan'ny Praiminisitra lehiben'ny governemanta ho an'ny fokontany Mahavoky Avaratra. Tsy kobaka am-bava na fanantenana poakaty fa voarain'ny fokontany araka ny toky nomen'ny Praiminisitra ny omby izay nambarany nandritry ny fandraisam-pitenenana nataony tamin'ny fanokana ny Maison des Élus. Tsy hain'ny sefo fokontany Mahavoky Avaratra araka izany ny tsy hisaotra ny fitondram-panjakana tamin'ny nazahoan'ny fokontany ny omby. Ka nividiananay vary zany amin'ny gony, gony iray, boisson marobe ao na 200 pièces eo, de cageot amin'ny labiera, de rhum, kojakoja fandrahoana ny sakafo jiaby moa izay ny solon'ny omby raiky. De ary natao fiaraha-misakafo le zavatra zany miaraka amin'ny fokonolona eto Mahavoka Avaratra satria nanjary omby raiky de nandrahoina zany miaraka misakafo, miara-misakafo eto zany androany. Nifampitaona taty amin'ny Maison des Élus ny vahoakan'i Mahavoky Avaratra ny alahady maraina teo. Fiaraha-misakafo, nofon-kena mitam-pihavanana no nataon'ny vahoaka. Faly araka izany izy ireo tamin'ny fanomezana natolotra ho an'ny fokontany. Izay aloha dia faly dia faly tokoa satria nahazo voninahitra ilay quartier-nay, na misaotra betsaka amin'ny Praiminisitra izany satria nahafapo anay ilay zavatra nomeny anay. Ka ny fitondram-panjakana izany nanome fotodrafitrasa lehibe anay amin'ny Mahavoky Avaratra. Dia misaotra betsaka andreo koa nanome anay an'ilay hena. Enga anie mba hitohy ohatran'izao foana ny ataonay aty, mba hitodi-doha aminay aty Mahavoky Avaratra izany zareo any. Efa falifaly be mihitsy zahay Mahavoky Avaratra nahazo an'ilay omby, misaotra betsaka anareo mpitondra fanjakana fa dia ravoravo zahay, faly be zahay mihinana an'ilay omby, misaotra betsaka, roa moa omby nazonay fa le anakiray Natao vola nividiananay boisson, nividiananay vary, miara misakafo zahay miaraka am président nay ary misaotra betsaka am président nay koa première sasety Jean miara mifaly aminay izy zao de misaotra betsaka am fitondrana. Dia faly dia faly tokoa satria mbola tsy nisy zavatra ohatran'ity zany nanomboka nipetrahana eo amin'ny toerana eo zay sy président. Faly ke. Za dia misaotra ny ny vahoakan'i Mahavoky Avaratra koa tsy ankanavaka zany mba hoe nanatrika sady nanotrona ny fahatongavan'ny praiminisitra teto an-toerana. Soroka miara-milanja sy tanana miara-mandray no nataon'ny mponin'i Mahavoky Avaratra tamin'ny fikarakarana ny pitsopitsony rehetra tamin'ilay omby natolotra ho azy ireo. Ambohipihaonan'izy ireo ny teto amin'ity toerana ity tamin'ny fiaraha-misakafo atoandro nataon'ny fokontany.